Volana manan-kaja, volana fahasivy amin'ny finoana silamo, volana Ramadany. Ramadany izay midika fifehezan-tena, hialana amin'ny fomba ratsy rehetra mahazatra. Izy ny jamana sanana, lehibe ny vondron'ny jamaaty taoidi eto Mahajanga manazava ny fototra hijoroan'ny Ramadany ao amin'ny finoana silamo. Ny musulman dia manaraka calendrier lunaire, zany hoe manaraka ny volana fa tsy masoandro. Ka le volana Ramadany io, izy io dia volana fa sivy volana ao anatin'ny taona, ao no misy ny volana Ramadany. Ka izy io dia volana io no safidiny tompontsika Allah, io no volana ifadiankanina, zany hoe tsy fifadiankanina ihany, zany moa fomba fiteny hoe fifadiankanina, fa hanina na rano na firaisana aranofo anatin'ny fotoana voafetra. Volana Ramadany dia manana maha izy azy satria io no volana ny jotsoan'ny Coran. Coran zany na jotso tompontsika tamin'ny volana Ramadany. Ary tsy Coran irery ihany fa ireo boky masina tonga taty ambony tany dia na jotso ny tompontsika tamin'ny volana Ramadany. Ary io Ramadany io tsy ny mpino silamo taty tantsika zao no manatanteraka azy, fa na dia vahoaka teo aloha efa nanao izany fifehezana izany, fifadiankanina izany. Indimy isan'andro farafahakeliny no manatanteraka fivavahany mpino silamo rehetra, indrindra fa ao anatin'izao volana Ramadany izao, voatondro mazava io ora ivavahana io. Vo maraina mivavaka manao soala ny mpino silamo, ary amin'ny atoandro koa rehefa masoandro zany mihilana iny dia eo koa zany miditra ny fotoana faharoa, ary fahatelo zany folakandro, ny fahefatra dia mitsofotrandro. Rehefa mitsofotra ny masoandro eo zany, tsy alohany io fa rehefa mitsofotra izy, ary rehefa lasa ny rondromena amin'ny ala dia miditra zany ny fotoana. Ho an'ny abad mpino silamo eto Mahajanga izy manaraka ny Ramadany dia iaina ny fifehezana fa tsy atao fahazarana fotsiny. Azahoana tombontsoa manokana avy amin'ny Andriamanitra ny fanatanterahana an-tsakany sy an-davany ny didy napetraka io Andriamanitra io. Izy io any araka ny teny hoe tsy atao fotsiny hoe tsy misakafo dia tsy misotro rano. Tsy be na tsy mahazo tesitra, tsy mahazo miteniteny tsy tokony zakan'olona na miteny ratsy, io zavatra izy tsy mety dikan'izany. Rehefa ohatra hoe olo anankiray mitazona tenany amin'ny zavatra reo, tsy misotro rano, tsy misakafo, tsy mahazo tesitra, tsy mahazo miteny ratsy, zany matoky rehefa jerentsika amin'ny lafiny hoe mba endry any izy any zany le io le io moa tsy avoatran'ino fa tsy hoe ianao mangataka amin'ny tomponao fa la hoe anampy anao afamakianao io mbola hoe io volana ty mila matetiky ianao mamaky tonto korana na farafara azy efa tsy mila mamaky a mieno mila mamaky azy any zany. Dia avy eo a mila mibebaka mafy kokoa volana fivavahana, mangataka famelan-keloka noho Andriamanitra, mangataka izy avy rehetra tokony tsy zavatra tsara zany fiainana. Tsy voadidy anatanteraka ny fifehezana ireto sokajon'olona manaraka ireto, zaza tsy ampitaona, vehivavy tonga fadimbolana sy bevoka ary mampinono, olona manao voyazy sy tsy salama ary ny be antitra. Tsy maintsy soloana kosa ny andro tsy nahavitana fifehezana ao anatin'ny andro ray ho an'ny mpino manaraka ny Ramadany, efaina ao anatin'ny fepotoana ahatongavan'ny Ramadany manaraka. L'islamo zany misy fototra dimy, anisan'izany ny fifehezana amin'ny volana Ramadany. Raha ohatra izy minia tsy mifehy, tsy manatanteraka ny fifehezana amin'ny Ramadany. Nefa izy tsy tafiditra amin'ny renina azo alalany dia nanao fahotana be izy, ary na dia izy mifehy mandritra ny fiainany manontolo
tsy voasolony iny andro raiky izay navelany amin'ny sitrapo. Ny fotoanan'ny Ramadan dia tahaka ny andro rehetra eo amin'ny fanatontosana ny adidy aman'andraikitra sa hanina andavanandro. Ho an'ny sabani, ato amin'ny toeram-piasana ihany izy no manao ny soalaty anilanilam-potoana tsy hankanisana ihany amin'ny moske. Amin'ny fotoanan'ny Ramadan moa ohatra ny amin'ny fotoana rehetrarehetra foana, miezaka zany ny mpino silamo rehetrarehetra mana manka maro le fanompoana. Dia ny asa voalohany dia efa fanompoana, satria ny finoana islamo mampirisika olo miasa voalohany. Dia efa fanompoana sahady zany iny raha ohatra ka atao amin'ny fahamarinana amin'ny fomba mendrika dia atao amin'ny fotony zagnahary. Dia faharoa le makasika le soala le fatao le andavanandro moa, io azo atao amin'ny toerana rehetrarehetra, satria Andriamanitra rehefa nibaiko andreo didy marobe ireo a dia nanome fahamorana izy, na manamaivana, manome fahamorana amin'ny vahoaka mpino silamo hanatanteraka an'izay baiko zay. Ka ny toerana rehetrarehetra zany azo anaovana soala, afa-tsy hoe ngambany toerana maloto sy ny fasana. Fa ankoatran'izay rehefa misy toerana ka hitanao madio dia afaka anatanteranaka. Manararaotra zany amin'ny toeram-piasana karin'io mba misy 10 minitra kely mba natanterana le soala obligatoire reny. Ny tsy fihinanan-kanina sy ny tsy fisotroana rano dia voafetra ao anatin'ny fotoana ivoahan'ny masoandro. Ny soalaty fahefatra no mamarina ny andron'ny Ramadany ao anatin'ny 24 ora, fotoana ifampizaran'ny mpino silamo sakafo voaomana avy any an-tokantrano aty amin'ny moske, mialohan'ny fiaraha-misakafo ny fianakaviana any amin'ny tokantrano tsirairay avy dia ny kofitory zany.